Salama daholo e! Ah, miezaka ihany aho zany an, ny manentana ny mpanaraka sy izay mijery ny vidéo an, ny amin'ny tokony hianarana hatrany. Satria misy tendance à Madagascar amin'izao fotoana izao an, le mivoy an'le hoe tsy ilaina le mianatra fa ianao rehefa miketrika ianao de tafita. Fa miketrika anao dia tafita amin'ny fiainana ary ketrika ny tena tena ilaina amin'ny fiainana fa tsy ilay fianarana. Zay zany le le inona moa zany zavatra voizina foana Madagascar amin'izao fotoana izao. Ka za miezaka manohitra an'izay zavatra izay a dia manao an'izao vidéo zao, manao vidéo matetika anoherana an'izany. Le hoe tafita amin'ny fiainana manko relatif, tsy mitovy le izy zany le hoe tafita amin'ny fiainana Madagascar sy tafita amin'ny fiainana dia andafy a, fa za afaka mijoro sy manamarina sy ny gasy rehetra aty andafy a, fa raha tsy nianatra ianao amizao vanina andro zao a, tsy possible tsony a ny hipetrahanao aty andafy. Tsy possible tsony ny hiainanao a aty andafy a raha tsy nianatra anao. Ah, misy mantsy ao Madagascar mizesta hoe eh, manao fatifatina hira de de manambola ohatr'izany a, fa mba dinihina ange le fiainana e. Inona moa zavatra iainany? Fa tsy de mirevy fotsiny a, de moeraoera fotsiny a, de tsisy afa-tsy zay ange e. Raha izay le fiainana de ampy zay ho an'ny olona bado, ho an'ny olona bado de ampy anazy zany, satisfait be hoe za manambola be, za mividy fiara de zay tsisy afatsy zay. Fa inona moa zavatra mba ataon'ireny olona ireny amin'ny fiainany? Zay mametraka fanontaniana hoe hoe resaka culturel, resaka activité na ohatr'izany, tsisy, tsisy mihitsy anie. Misakafo ireny de matory de mangery an, de afa-po izy satria bado. Omeko Mahatonga anay resaka androany de omeko fotsiny journée type androany a za aty Paris journée type tapak'andro ary moa zany fa tsy tsy journée akory voalohany aloha zany raha ohatra ka ohatranay hoe mipetraka any Suisse a de andeha hamangy ny zanaka aty Paris a de efa sarotsarotra zavatra zay ho an'ny olona tsy nianatra am'izao fotoana izao sarotsarotra zavatra zany satria vao miala any fotsiny a Omeny zanako ny adiresy de ahoana no ahatongavanao aty raha olona tsy nianatra ianao? Ahoana no ahatongavanao amin'ny adiresin'ny zanako aty? Fa raha misy olona reny le bado be reny le mizesta artiste mandeha andafy reny an, reny ange ka ny olona manafatra le artiste maka azy amin'ny aéroport de reny mitondra anazy mandeha shopping e. Fa reny tsy capable mihitsy reny ahitanao aiza ny lalana alehako a, aiza ny magasin a, aiza ny sosososo misy zavatra tadiaviko. Ohatra hoe hitady tennis anakiray izy a, tsy fantany hoe aiza ny ahitana le tennis, raha tsy nianatra ianao a, tsy possible ny ahitanao an'izany raha aty andafy aty. Miala avy any aho zany andeha aty Paris a, de zavatra ataoko de mijery hoe ahoana raha ohatra andeha avion aho zany. Dia tsy maintsy mandeha internet anao a, mijery ny billet d'avion a, aiza ny aéroport, Genève sa Zurich, ahoana ny train makany, eh, ahoana ny bus miala avy ao an-trano a, dia mandeha train a, dia makany amin'ny aéroport de Zurich, dia tsy maintsy jerenao zany hoe aéroport de Zurich sa Genève ny akaiky a, ohatrinona. Zay zao de efa mila internet zay, mila miketrika mitady an'izay zavatra zany. Tsy maintsy tonga any amin'ny aéroport aloha, tsy maintsy fantatrao hoe terminal firy a, le vol mankany Paris a, firy heure avant ny miala ao an-trano mba tsy ho tara le avion, iza ny transport public andehanako, zany zavatra zany tsy vita zany a raha ohatra ka tsy nianatra. D'ailleurs tsy ianao tsy mahita le gasy le tsy nianatra reny le aty andafy aty le hoe hitanao mandehandeha be ohatran'ny ataoko io. De le journée à Paris androany no tiako tenenina, tokony resahana. Androany zany a, ah, androany zany a, anatitra an'i Pablo any am-piasana. Tapitra ny passe Navigo an'i Pablo. Iny zany passe Navigo zany. Eh, tsisy any aminay any Suisse zany a. Fa mi-se renseigner fotsiny anao rehefa nianatra anao de miezaka mi-se renseigner. De Tsy maintsy nandeha internet zany amina RTP a, ny payer a, ny passe Navigo an'i Pablo a, de Pablo mbola inti étudiant de zany hoe zany tsy maintsy mila inona moa zany carte d'étudiant na attestation d'inscription vao mahazo an'le passe Navigo a en tant qu'étudiant. Dia tsy maintsy mandeha amin'ny site internet zany ny université an'i Pablo a, Dia mi-télécharger an'le inona moa zany attestation d'étudiant, dia iny attestation d'étudiant iny an no intégrena amin'ny fangatahana passe Navigo étudiant. Dia iny amin'izany zany ianao zany ray aman-dreny. Dia le zanakao nandeha niasa androany maraina, andeha niasa izy andeha hiasa androany maraina, dia ianao ray aman-dreny ni-s'occuper an'izany. Raha tsy nianatra ve le ray aman-dreny dia ahoana moa zany, inona ny zavatra azonao atao amin'izany? Inona zavatra azonao atao amin'izany? Dia avy eo misy antibiotique alaina any amin'ny pharmacie, Pablo miasa tsy afaka maka an'izy fa za no afaka mandeha an'izy satria za koa zany aty aty zao manam-potoana. Dia inona zany zavatra atao amin'izay haka antibiotique amin'i Pablo zay? Dia mandeha amin'ny espace-ny Pablo, espace inona moa zany? Assurance maladie. Dia mi-télécharger izy ny mutuelle-ny. Dia télécharger-ny koa le ordonnance antibiotique. De télécharger-ny reo ary de nalefany messenger amiko. Hoe reto papa a, ty le mutuelle ko a, ty le inona moa zany le ordonnance akanao anle fanafody a, de ty ny carte vitale ko. Io zany papa zany raha tsy any zany papa de inona ataon'i papa amizany? De noentiko téléphone zany, téléphone misy internet de andeha tany amin'ny pharmacie. Ahoana no nahafahako mankany amin'ny pharmacie? Miala eto trano eto aho andeha ho pharmacie zany tsy maintsy mijery hoe apotheke indenehe pharmacie approximati à proximité de moi ah de mijery internet koa papa de mitady iza ny pharmacie eto akaiky eto manodididy eto ato amin'ny quinzième arrondissement eto de omeny le google map hoe ao amin'ny rue Vaugirard 311 misy pharmacie. Miala avy eto amizay zany andeha tongotra andeha ho any na andeha fiara andeha ho any akaiky zany a fa ahoana ny andalako tongotra any aiza ny atako an'izany de mandeha koa GPS amin'ny téléphone andeha ho any amin'ny pharmacie mila GPS amin'ny téléphone mandeha tongotra tonga ao amin'ny pharmacie De hoy ramatoa hoe aa reo inona moa zany ny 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 attestation mutuelle sy le ordonnance alefaso aminay par email, ino adresse email? Raha tsy manana email zany, raha tsy mahay informatique zany, outil informatique, de ahoana ny ataon'i papa? De petraka eo amin'ny pharmacie eo zany, eo amin'ny seza eo an, de Telecharger-ko reo pièces reo nalefan'i Pablo par messenger. Raha par messenger le izy de raha document de ahoana ny telecharger-na anazy anatin'ny téléphone? De tsy maintsy nalefako par WhatsApp amin'ny tenako reo document reo par WhatsApp satria messenger tsy possible ny andefasako an'iny par email, mety possible zany fa fomba hafa. Rehefa tonga ao amin'ny WhatsApp aho zany a, de eo amin'ny WhatsApp amizay le document reo a, télécharger-ko a ao amin'ny porte document, porte document anatin'ny smartphone. De rehefa télécharger anatin'ny porte document amin'ny iPhone amizay izy a, de mandeha amin'ny espace messagerie email koa amin'ny téléphone, de nalefako email amle pharmacie, za ao anatin'le pharmacie fa izy tsy mandray anah raha tsy alefako any le izy, alefako amizareo, de alefako le izy, de eritreretina zao hoe hoe pièce jointe le document, de za mipetraka eo de miantso ramatoa, eh ramose voaraiko le izy, voaraiko le izy fa avy ety amizay enao, eh dimy amizay za manantona eo amin'ny comptoir ny pharmacie de Amboariny ny inona moa zany le le ordonnance, imprimer le ordonnance sy imprimer le attestation mutuelle, de aiza ozy le carte vitale, de omeko ny carte vitale, de omeny le fanafody de azoko ny fanafody. Ah, de avy eo aho hody ah, de tsy maintsy mijery GPS aiza ny lalako mody, mandeha tongotra. Ohatra anankiray fotsiny zany, ohatra anankiray fotsiny zany ah, anatin'ny tapak'andro. Tapako andro androany fotsiny zany an, de diniho anareo amizany an, raha tsy nianatra aho zany, raha tsy nianatra zany dada, de ahoana ny afahan'i dada hanao an'izany rehetra zany ho an'le zanakao, tsy possible mihitsy zany, de aninona zany, aninona zany le dada rehefa tsy nianatra amizay fotoana zany, oary am'ireo le le artiste manambola ireo, ahoana ny ataony amy zanany, ary reo nge. Ny antony mampi mampidedaka an'ireo Madagascar satria fantany fa tsy afaka miaina andafy izy e, tsy afaka miaina any Amerika izy e. Inona ny asa azo azony atao? Zay zao raha lazainareo ah mpanasa vilia, fa raha mpanasa vilia any Suisse ah afaka manasa vilia France, afaka manasa vilia any Canada, afaka manasa vilia any Etats Unis. Mitovy ny qualification amin'ireo. Tsy olona n'importe qui koa ny manasa vilia. Mila fahaizana io na manasa vilia zany ary. Ah, satria io machine io ah, misy bouton io. Ary ireo vilia rehetra sasana ireo ah, amin'ny restaurant ah, misy ambaratonga daholo hoe ity sale, ity plate ity ah. Rangena amin'ny tokony ho izy daholo ireo. Fa raha tsy rangena amin'ny tokony ho izy ah, dia mimenomenona ny chef cuisine ao. Inona koa ny atao paritaka aiza ity anona ity. Fa ireo mivoaka tsirairay hoe ny tasy ny kafe, ny expression, ny expression mitokana ny tasy ny expression, mitokana ny tasy ny ny kafe. Normal, mitokana ny tasy ny inona moa zany ny cappuccino, mitokana ny tasy ny latte macchiato de atero any amin'ny restaurant, any amin'ny restaurant any zany tonga efa misy classe isan-karazany, manasa vilia zany an, mitokana daholo zany, misy ny anona ny saosy mitokana ary, na ny sotro fotsiny, ny sotro ny hafa, ny sotro ny expresso, hafa ny sotro ny latte macchiato, hafa ny sotro inona moa zany sotro hinanana lasopy. Ah! Hafa ny fourchette ny salade, hafa ny fourchette ny normal, hafa ny antsy hinanana hena, hafa ny hafa ny antsy hinanana amin'ny steak, hafa ny antsy normal, hafa ny antsy hinanana trondro, hafa, zany zavatra zany tsy maintsy alahatra anao tsirairay daholo zany raha mpanasa vilia ianao. Zay indray zany aloha le izy fa de mandrisika foana ny ray aman-dreny hoe ampianaro ny ankizy an. Rehefa tsy nanana occasion nareo nianarana, ampianaro ny ankizy fa aza rebireben'ny olona amin'izany hoe ketrika de tafavoaka, ketrika tafavoaka amin'inona moa izy io? Tafavoaka amin'inona le ketrika le le hoe ah tsy nianatra nefa tafa, tafa amin'inona? Asaivo mandeha aty andafy aty izy indray andro fotsiny. Nga izy tsy hanao vakansy? Nga izy tsy hanao vakansy any Maurice na any any amin'ny toerana mandroso? Any Dubaï na aiza? Dia inona ny ataony? Sa dia haka an'ilay mpiasa ao an-trano, ilay mpiasa ao an-trano zany no entina mandehandeha? Fa c'est une illusion, c'est une utopie de dire que c'est pas nécessaire de de faire des études, c'est pas nécessaire d'aller à l'école, c'est une utopie. Ahoana na ny fiteny resahanao aman'olona fotsiny raha tsy mahay teny frantsay ianao? Ahoana? Tsy possible zany zareo a! Nofinofy zany fa ho an'ny olona bado any Madagascar, olona vendrana Madagascar de mivoy an'izay foana hoe tsy ilaina le mianatra, tsy ilaina le mianatra fa ketrika de tafa. Fa arakaraka le tafa, misy le tafa ho an'ny bado, Ampy anazy raha mividy fiara izy a, de mihoerahoera izy de zay de mahafapo anazy satria izy bado. Fa ankoatran'izay tsisy zavatra azony atao mihitsy. Am'izao fotoana izao aty andafy aty a, na hangera ary ianao a, tsy vitanao mangera raha tsy nianatra, olona nianatra. Sur daholo.